Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha 27 ny volana oktobra 2025 amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny talata faha 28 ny volana oktobra amin'ny 6 ora maraina. Manan-kery hatrany ny hamafin'ny fitsoky ny rivotra na ny fampitandremana mahakasika an'izay hamafin'ny rivotra izay ho an'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby izay manan-kery hatramin'ny rahampitso vao maraina. Torak'izay ihany koa ny morontsiraka atsimo eo anelanelan'ny Taolagnaro sy ny tanjona Vohimena izay mety hitatra ho an'ny rahampitso tontolo andro ka tombanana hahatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora moa ny rivotra ao anatin'izay. Manoloana izany dia entanina hatrany ny mponina amin'ireo morontsiraka voakasika mba hanaraka ny toromarika omen'ireo manam-pahefana eny ifotony. hisorohana ny loza mety ho aterak'izany. Izay ny mahakasikasika an'iny fa raha ny toetry ny androntsika ary ho an'ny morontsiraka atsinanana tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy anorana malefaka miatoato ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Nonjabe na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 metatra hahatratra 2 faingo 5 metatra hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tendrony avaratra noho ny alin-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana malefaka indraindray ary ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsirak'i Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko, mety hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray ary Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. An'Onjabe na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2.5 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsinanana. Hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3 ka hatramin'ny 3.5 metatra. Hisy alin-drano avy any atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona vitsy ary ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Dinim-panonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Adinim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anorontandrivo-drahona vitsy ny alina ary ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 20 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adino-mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Ho an'ny morontsiraka Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrivo-drahona indraindray ny amin'ny alina. ary ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora, hahatratra 45 ka hatramin'ny 55 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Adin'ny-mpanonjana an'Onjabe ny ranomasina ny haavon'ny onja, iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Boba Omby noho ny alin-drano avy atsinanana.